Manolotra ny agabantsika rehetra tonga soa indray ato anatin'ny fandarana sarobidy ny fahasalamana. Iresaka mikasika ny fahasembanana ara-batana eo amin'ny zaza indray tsika androany. Ary ao hatramin'ny farany ary ny fandarana. Ny hojerentsika an'io zany a dia nikasika ny fahasembanana vokatry ny fahavoazan'ny atidò eo amin'ny zaza. Fa maninona moa no tiana ho resahana zany satria tsapa zany tato ato fa miabe zany miampitombo ny isan'ireo zaza izay tratran'ny fahasembanana vokatry ny fahavoazana eo amin'ny atidò. Ny tena marina dia tranga maromaro no hita eo amin'izany zaza zany a dia ny fahasarotana eo ara-piatsehana, fihetsehan'ny vatana zany a, fahasarotana ara-piainoana, ara-pandrenesana zany a, ara-pahitana, ara-pitenenana ary indraindray koa ary mety hisy fahafitsan'ny ara-tsaina, mety ho afa tsy voatery. Izany tranga zany a dia mitranga eo amin'ny zaza mbola kely latsaky ny roa taona. Dia izay fahavoazana izay zany a dia mitarika fahatarana eo amin'ny fivoaran'ny zaza amin'ny ankapobeny. Inona ary ny mety mahatonga izay fahavoazana eo amin'ny atidòn'ny zaza izay? Maromaro a ny antony fa ny tena asongadina angambany a dia ny tsy fampian'ny oksigène na hoe anoxie na fahavoazana hafa ihany koa izay mitranga eo amin'ny atidò zany dia mety hitranga eo amin'ny zaza mbola amboka. Ary ny tena singanina dia ny fahavoazana izay mitranga eo ampiterahana. Fa rehefa teraka ary ny zaza zany a raha vao ohatra minitra na adiny iray na adiny roa aoriana fiterahana mety mbola misy zavatra mitranga eo a dia mety hiteraka fahavoazana ihany koa, ohatra hoe mavomavo be elabe, tsy hoe le mavomavo kely vetivety le zaza fa le hoe mavomavo be elabe ka maharitra zany a mety hitarika fahavoazana. Na ihany koa hoe aoriana ny zaza efa teraka zany le zaza hatramin'ny roa taona dimy taona iny a rehefa mety dona zany mety mahazo ny atidò, ohatra hoe tratran'ny loza fifamovozana izy ka voadona ny lohany, ohatra ny hoe ny meningite ohatra mety mahazo ny misy fahavoazana amin'ny atidò a, ohatra ihany koa ny hoe paludisme na ny tazomoka zany, ny aretina tazomoka zany a izay mety mahazo ny atidò. Zany rehetrarehetra zany zany a dia mety ny antony a mitarika ny fahavoazan'ny atidò. Fa ny indrindrindra zany ny tsindrintsika eto zany a dia le eo ampiterahana. Mety misy antony mampieritreritra ihany koa angamba ny mety mahatonga ny izay fahavoazana eo amin'ny atidohan'ny zaza izay a dia mety hoe vehivavy anankiray izay nanandrana nanala zaza dia efa nisy raha nandeha dia rehefa avy eo tsy vita hatramin'ny farany fa hoe tapakevitra ihany no tsy hoso alavidavitra kokoa dia tazomina ihany ilay zaza. Mety antony anankiray ihany koa izany a mety hanotohana ny atidohan'ny zaza ao an-kibo. Eto ny menamena ity izany no hitantsika ny faritra ao amin'ny atidò izay mibaiko ny fihetsika na ny tanana io na ny tongotra io sy ny sisa. Ity faritra mangamanga ity kosa dia mibaiko a ny fahafahantsika ohatra mamatatra ny zavatra izay tsapaintsika. Ity maitsomaitso ato ity kosa dia fahafantarantsika ny zavatra izay hitantsika. Dia ohatr'izany koa izany a ny ity faritra ity izay faritra ahafahantsika mamatatra ny zavatra enontsika. Ireto kosa dia faritra izay ahafahantsika miteny ary mifandray matetika mifandray izany ireo faritra ireo a fa nazavantsika amin'ny ankapobeany izany hoe rehefa misy izany ny fahavoazan'ny atidò izany a mety ray, roa, telo na maromaro amin'ireo izany a no faritra izay anana fahavoazana izay midika hoe tsy ary itovy mihitsy izany a ny tranga ny zaza iray izay manana fahasembanana vokatry ny fahavoazany amin'ny atidò a amin'ny zaza faharoa na fahatelo samihafa mihitsiny zany ireo zaza ireo zany. Karazany telo angamba no azo ikilasina ny ireo olona manana fahasembanana ara-batana izay manana fahasembanana vokatry ny fahavoazan'ny atidò ireo a dia misy a ireo
manana fahaseranana amin'ny ila vatany na hoe hemiplegia. Misy ihany koa ireo manana fahasembanana amin'ny vatany iray manontolo a, tanany roa, tongotra roa, lamosina ihany koa na quadriplegia. Misy ihany koa ireo manana fahasembanana ohatra ny amin'ny tongony anankiroa fotsiny a na diplegia. Fa na fitrangany ilay zaza ihany koa fisehoana eo zany a, dia misy ny hoe mienjana be na hoe spastika. Misy ihany kosa ireo a izay ataoko hoe tsy mafehan'ny fihetsiny zany, fa hitanao mihetsika foana zany izy, mihetsika foana izy zany, diskinetika moa zany miteneny azy. Misy andray a ireo izay manana sahirana na mitany ekilibra ary ataksika. Ty zao hitantsika zazakely heritaona sy telo volana, nefany a raha hitantsika izao dia mbola tsy dia tena mahazaka loha tsara, dia na ny lamosiny ary mbola malemilemy lasa mivohitra kely ohatran'izao, satria vokatr'ilay tsy matanjaka tsara zany le azon-damosina vokatra le fahavoazan'ny adoha. Zay ny anazy zany zao a dia ny ilan'ny akavanana no tena sahirana kokoa amin'le vokatra le fahavoazan'ny adoha zany a, ny ilan'ny akavanana na ny tanana na ny tongotra. Dia zao zany le ankizy le hoe ny aty amin'ny ny tongotra indray zany no misy fahasahiranana fa ny tanany nefa tsy dia maninona loatra, na le antsoina hoe diplegia. Dia rehefa mandeha izy matetika zany a le loha tongotra ny tena ampandehana. Tokony ho fantatry ny tsika ray aman-dreny sy ny olona rehetrarehetra zany ny mazava-dehibe ny fahafantarana ny hoe fivoaran'ny zaza amin'ny ankapobeny eo amin'ny fiainany zany, na ny fivoarana ara-batana, na amin'ny ara-tsaina, ny ara-pitiliana maro isan-karazany, ny ara-pitenenana. Ka ohatra zany zao ao amin'ny lafiny hoe ara-batana, dia raha ohatra isika mahita zaza kely zany a izay hita fa ohatra hoe mbola tsy mahazaka loha nefa efa lehibebe ilay ankizy, dia izay zao no milaza fa hoe mety misy antony, mety misy zavatra tsy mety eo amin'ilay ankizy a, dia tokony efa hotaitra zany isika dia hitondra azy any amin'ny tompom-pahasalamana. Ohatra ihany koa hoe ankizy efa tokony andady na hipetraka nefa dia tsy mbola afaka manao an'izany raha mitaha amin'ireo ankizy mitovy taona aminy, dia midika zay fa misy olana ihany koa zany a ao amin'ilay ankizy a, dia tokony hoentina avy hatrany any amin'ny tompom-pahasalamana. Ohatran'izay ihany koa ny lafiny hoe fahitana, satria ireny ankizy ireny moa zany raha ny tena marina dia tokony hoe mahita, manara-maso, kanefa indraindray ilay ankizy na efa ataontsika hoe efa lehibebe ara dia mbola tsy mahita tsara, ohatrany tsy manara-maso, dia izay zavatra iray zany midika fa misy zavatra tsy mety ao anatiny ao a. Eo ihany koa ny amin'ny lafiny hoe fiainoana, ka raha vao hoe misy zavatra mampieritreritra zany hoe tsy dia maheno loatra ilay ankizy a, dia efa azo hoentina any amin'ny tompom-pahasalamana jerevana hoe inona marina ny antony mahatonga an'izany. Indrindrandrindra koa fa eo amin'ny lafin'ny fitenenana, misy fivoarana mian-dalana zany ny fitenenana, ka raha ohatra hoe ankizy efa tokony teny hoe dada, mama nefa dia tena mbola miroroa fotsiny, tsy mbola feo fotsiny ny avoakany a, dia midika zay fa misy zavatra tsy mety ihany koa ao aminy a, dia noho izany a dia efa tokony anosika an'ilay ray aman-dreny hitondra an'ilay zaza any amin'ny tompom-pahasalamana. Dia eo ihany koa izay tena zava-dehibe ny eo amin'ny lafiny ara-tsaina, satria na isika ray aman-dreny ihany aza dia mahatsapa hoe ohatra ny votsavotsa saina ty ankizy ity, ohatra ny tsy dia mahatakatra loatra izy eo amin'ny lafiny saina raha mitaha amin'ny ankizy mitovy taona aminy, dia izay zany dia midika fa mety misy zavatra tsy mety ao. Dia ny tena zavatra atao moa zany dia aleoa hoentina any amin'ny tompom-pahasalamana. Rehefa tratra ny fahavoazana zany io atidoha io a, dia tsy miomba akory ny io fahavoazana io amin'ny atidoha, tsy hoe akory hoe io fa misimba ny atidoha fa amin'ilay fotoana hitranganiny ilay zavatra ihany, fa kosa ny ateraky ny voka-dratsy ateraky ny fahavoazana iny zany a no mety miombo. Ohatra fotsiny lazaiko amintsika hoe tsy afaka hijoro tsara ilay zaza satria tsy voabaiko ny vatany hijoro tsara, dia mety hivilana ny lamosiny
teny fivolanan'ny lamosiny iny mety anome mety hijanona eo mihitsy. Na hoe tsy afaka mibaiko tsara ny ratsambatana izy ohatra ny tongony, dia izay no mety hitarika hoe mivilaka ny tongony a dia hitsingy be sy ny sisa sy ny sisa. Ireny zany a dia mila ny fandraisana tanana aloha dia aloha zany, fa raha zany dia miombo ireny zavatra izay mitranga amina zaza izay aza dinontsika fa tena eo amin'ny fivelarany mihitsy ny fivoarany amin'ny ankapobeny. Iaraha malala moa fa ny fandraisana tanana ireny zaza manana fahasembanana vokatry ny fahavoazan'ny ato ireny zany a dia mila fiaraha-miasa akaiky ary tena entitra mihitsy amin'ny ray aman-dreny satria tsy vitany hoe ireo mpitsabo isan-karazany ihany no fandraisana tanana azy fa indrindra indrindra ireo ray aman-dreny izay tena azo lazaina hoe miara-miaina amin'ny isan'andro ao an-trano. Ka noho izany zany a dia misy torohevitra maromaro izay tokony ho fantatry ny ray aman-dreny ahafahany mandray an-tanana an'ilaikizy any an-trano. Anisan'izany aloha voalohany a dia ny amin'ny lafiny hoe ahoana ohatra ny fitrotroanan'la zaza, ahoana na hoe fibabena azy, ahoana ny fitondrana azy amin'ny fiainana andavanandro. Faharoa manaraka an'izay a dia misy ihany koa ny antsoina hoe ireo karazana installation na hoe karazana ohatrany hoe seza na fitaovana rehetra ilaina amin'ny fametrahana azy, na matory izy a, na mipetraka izy a, na mitsangana izy, dia efa misy karazana fitaovana maro isan-karazany zany a izay tokony ho fantatry ny ray aman-dreny tsara ny fampiasana an'ireny a mba ahafahana manitsy an'ilaikizy sy ahafahana mampivoatra azy amin'ny fiainana andavanandro. Tsy maintsy voalohany indrindra aloha zany a izahana mba misoary misokatra amin'ny fiaina, dia azo atao tsara zany ohatra an'izao a mivalana ohatra an'izao dia izahana mba ahitsy ny lamosina zany fa tsy ihany, na koa azo atao ihany koa ohatra zany azo atao ihany koa zany zao trotra anazy ohatra an'izao. Zava-dehibe zany le hoe ataontsika hoe ny fanahiterana azy a mba ahafahany mampiasa an'ity tanany akavanana ity. Ohatran'izay ihany koa le tongotra, tongotra zany a izahana mba tena hanao appui tsara ny tongotra. Izany zao dia hoe mba asaina mba manao appui le tanana ty amin'ny ilany akavanana. Zava-dehibe zany ny fanatoroana ny ray aman-dreny hoe inona sy inona ny zavatra atao aminy a mba hahatonga anazy hampiasa misimisy kokoa ty amin'ny ilan'ny vatany akavanana ity. Ho antsika rehetra, ho antsika rehetra indrindra ho antsika vehivavy bevoka zany a dia ny fanarahana amin'ny antsaka sy andavany a ny fanaraha-maso a ny fahasalamana amin'ny fitondrana vohoka zany ny tena zava-dehibe indrindra. Eto Madagasikara aloha dia ny fanarahan'ny vehivavy ny CPN moa ny filazantsika azy a dia efa azo lazaina hoe mahafa-po ihany, fa ny tena mbola ilana ezaka be avy amintsika rehetra zany a dia ny fanatona ny vehivavy a any tompahasalamana rehefa hiteraka, satria ny tahan'ireo vehivavy izay manatona fahasalamana zany a dia mbola any amin'ny 5-13 isan-jatony fotsiny no manatona tompahasalamana. Ary ny hoe vehivavy izay atrehana olona izay nahazo fifoanana amin'ny personnel de santé zany ka manatrika ny fiterahana zany a dia mbola 4-14 isan-jato. Izay angamba ny antony tena mahabetsaka ary mampitombo a an'ireo zaza izay manana fahasembanana vokatry ny fahavoazan'ny atoto izay. Ho antsika mpitsabo iandray a na dokotera io a na mpampivelo io na mpitsabo mpanampy zany a dia tsara angamba raha ohatra ka manokana fotoana bebe koa mihitsy isika manao fanentanana andreo vehivavy bevoka na conseilina ho izysika izay tokony hiteraka mba hiteraka any amin'ny tompahasalamana dia momba an'izay tranga mety mitranga zany a amin'ny vehivavy tsirairay avy. Ho antsika ihany foana zany mpitsabo a sy mpampivelona zany a dia ny fanarahana andreo protocole izay efa mipetrapetraka ohatra hoe ny partogramma na ny protocole amin'ny famelomanaina na sonu a etsetra etsetra mbola ho an'ny dokotera ihany tena mba hitantsika mihitsiny zany ray aman-dreny mba hanaraka tsara
ny fitsaboana mba tsy ho tapatapahany ray aman-dreny zany fa izay fitsaboana izay satria izay koa izany mety mitarika ny fiombonany ny aretina. Ho antsika rehetra izany a dia izay fanaraha-maso sy ny fahasalamana izay a ho an'ny zazakely a tandremana ny vaksiny mba atao ara-potoana, tandremana koa ny zazakely tsy voatotoana ny lohany na dia ao an-trano ao ary a tsy andeha hiakatrakatra eny amin'ny berceau, eny amin'ny toerana avo ary indrindra indrindra izany ity izany tena anentanantsika rehetra satria hitantsika ny olana amin'ny fifamovozana indrindra amin'ny tanàn-dehibe dia mba tena mba ho arovana mihitsy izany ireny zazakely ireny satria tena zava-doza na fitantanana azy eny an-dalana ary a mba tsarovantsika ray aman-dreny hoe tsy atao eny amin'ny manolo ny arabe ny zasa fa atao amin'ny manolo aty amin'ny sisiny. Izay dokotera mpitsabo ao anaty sehatry ny fanarenana ara-batana izany dia manomana congrès momba ny fahasembanana andreo zaza mety ho tratra ny fahavoazan'ny atodo izay izany a ny amin'ny herinandro ambony amin'ny 24 ka hatramin'ny 28 ny volana mars ao amin'ny panorama dia anentanana sika rehetra izany a anatrika ny communication scientifique izay ataony 24 sy ny 25 ny volana mars dia ny fisoratana anarana ary amin'ny centre d'appareillage de Madagascar Befelatanana. Ny fandarana teo moa dia fandarana natao ny saramabe bahoaka fa raha lina ianao mpitsabo izany a alala bebe kokoa momba n'izany a dia manasa anao izahay a hisoratra anarana. Ny misy moa ny fampiofanana ny mpitsabo izany a ny 25 ka hatramin'ny 28 ny volana ary misy dinidinika ho an'ny ray aman-dreny izany a ny tapakandro maraina ny 25 ny volana mars. Sotra tompoko. Ireny torohevitra ireny ihany koa no entina mamarina fandarana androany isaorana ianao niaraka taminay hatramin'ny farany. Manome fotoana anao indray izay amin'ny herinandro toy izao. Veloma tompoko.